Kolo FM manolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Namby Miventsy. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. Hum, fa inona moa izany no tena atondianao aty amiko aty io e? Za io mantsy somary maimaika ihany mbola be ny zavatra ataoko a, ny lalana alehako rahateo koa tena betsaka ko zay no nanontaniako anao io. Tsy izany Monsieur Jim fa maharary le zanako a. Saika mba hindram-bola aminao aho. Na ny hitondrako azy any amin'ny dokotera aza tena tsy misy eto an-tanana. Hindram-bola hozy ianao? Ie. Fa hono aho, fa angaha izany ny vadinao no tsy ao no hindram-bola erak'ity tampon-tanety ity ianao? Mbola tsy tonga izy hatramin'izao re. Antsoina amin'ny telefaonina tsy azo mihitsy. Hum, mba mailomailo ihany ry madama, mahagaga izany a! Eny ary e, fa hono hoa, ohatrinona ara hono zato vola mba ilainao ka? De rahoviana ihany koa no hamerenanao azy fa za tsy manome mihitsy raha vao tsy mamerina a! Ka 5000 ariary izao no ilaiko raha mba mety. Sady amin'izay mba misy ataonay mianaka sakafo raha hoe misy ambiny. Hum. Fa dia tsisy vola mihitsy izany eo an-tananareo e? Tena tsisy re a! Hum, andraso aloha alaiko vetivety e. Andraso kely. Dia mba mahaiza mandanjalanja ny eo an-tanana ry madama na dia hoe ho any amin'ny dokotera aza e. Iny. Dia sitrana soamatsara ny zaza e. Fa izao an, avereno mitambatra fotsiny ny vola rehefa mba hamerina azy ianao. 70 ariary iny an, dia aoka izay ihany koa no mifamerina azy aty amiko ein! Hay, eny re tompoko. Ka izao madama a, efa misimisy ihany iny vola nomeko anao iny, dia tadidio tsara fa izao kosa aloha e, ny 20 amin'ity tsy averina fa mba fanampiako anareo mianakavy e, zay a. Oay, eny ary re e, aza matahotra fa vao tonga faly dia averiko ny anao. Ka ilaozako ary aloha ianao e, dia mankasitraka indrindra tompoko. Ie, dia mirary fahasalamana ary e. Hum, manaja angaha lehibe a, miarahaba anao. Hum, ay mihaja. Eny tompoko. Ah, salama ianao? Eny hoa, ka ohatran'ny hoe nampiantso ahy hono ianao sefo trema a. Zay ilay hafatra teo. Ie. Mazoto toerana aloha e, mazoto toerana aloha fa tena hiresaka kely aloha tsika ko. Hiresaka? Eny oa. Ah, ka misy inona ary e? Ohatran'ny hoe bilazy inona koa nge ianao izany Rasefo, mba marina moa o? Marina izany? Ny resaka asa angaha moa ho kely ho vita vetivety eo ry Mihaja? Vola ihany ange izao no maharangaranga aty e. Eny oa, tena marina aloha izany ry Rasefo a. Ka. Eka, eto ary ny resaka ao fa mino anao aho e. Ka izao raha ry Mihaja, dia aoka mba hilamina tsara tsika amin'ity resaka ity aloha. Eny hoa fa mino anao ary aho dia ambarao ary. Hein, ka manahoana hono ny zanak'i Neny? Hum, tena marary be ny lohako ry Neny a. Ao ary aloha ho any indray ity fanafody ity e. Sady efa matimaty koa ilay rano sao dia mangatsiaka eo indray. An, ataovy raimbavy ity. Izay. Tena mangidy izany. Miaritra kely akia dia sitrana. Misy akondro novidiako koa ity. Ao mihinana kely koa. Amin'izay mba afakafaka ilay mangidy be teo. Aiza ary e? Ity. Fa rahoviana marina hoa dada no miverina e? Efa ho avy akia izy a. Hay, tena efa ela ihany no nahenoako an'i Neny niteny an'izany fa hatramin'izao mbola tsy. Ndry koa akia dia mahita lazaina ka. Hita fa marina izany ko. Tonga eo foana akia izy rehefa vita ny asany a. Dry, Ary hitsangana ho aiza Neny? Sady Neny izany ange ohatran'ny mitady hitomany e. Sh, mitady hitomany ahoana koa kia? Hanao zavatra kely aloha fa avelako ndry an. Ah, Madame Voahangy. Monsieur Trima, salama ianao? Salama tsara ka. Ohatra e. Ary ho aiza izy izany e? Misy zavatra kely hojereko izay. Ahoana aloha e? Miakara ato anaty fiara aloha dia lalako ihany tsy ny misy anao mihitsy. Tsy maninona? Oadray! Ka izany lazaiko anao izany hoe mba miara-dalana any ihany tsika ko tsy maninona mihitsy re ry Madame Voahangy a! Misaotra ary e! Andeha hiasa angaha izy izany? Ie. Angaha moa izay mpitandro filaminana itony mba afaka mipetrapetraka izany mihitsy e? Tsy afaka. Eny tokoa e! Fa ny anareo toa asa be foana no ataoko. Oh Madame Voahangy a! Hainao ihany fa tsy vita mora anie ny fiainana amin'izao e! Angaha moramora mamelona vady aman-janaka fa dia mahagaga ahy ireny olona manatsotsotra ny fiainany ireny fotsiny amin'izao andro izao. Marina izany. Ary izy ireo marina izany rahoviana no mody aty an-tanindrazana e? Humm, tena mbola ho ela an! Mbola misy, he, mbola misy aman-taonany maromaro raha, raha hody ary izany an, raha hoe hody. Izany e? Fa raha hody ahoana koa? Ka ohatran'ny tena taman'andro io ko. Tsy hay intsony izay tena zava-misy any e. Izay ihany moa dia any aloha ry Madame Voaniko. Aiza koa ry Monsieur Trima. Ah, marina izany e. Ah, fa hono aho azafady e. Firy taona tokoa moa izao le zanakao vavy iny e? Iza moa ty anarany teo? I Iony moa ty anarany e? Ionitra ka. Ah, Ionitra. Ah, 17 taona izy izao. Ah, hay efa nahalehibe zanaka kosa ianao ko. Aiza koa e. Hitako. Ah, fa aleo aloha hiala kely etsy aloha etsy azafady. Mety aminao an, tsisy tsiny an. Tsy maninona ka. Ay, mazotoa ary. Ok, mazotoa koa ianao. Ie, Madame Voahangy a. Azafady ange e. Ity e. Madame Voahangy a. Ity misy vola kely ao dia mba hitondray zavatra ho an'ny ankizy an. Azafady. Ah, sao dia manahirana anao izany Monsieur Trima. Tsisy manahirana izany re Madama. Sady aza atao an'izany monsieur monsieur izany fa trema fotsiny hoe dia mety e! Tsika ange hifanerasera eo foana ihany nefa dia ohatra mifanalavitra be izany le fomba Sao dia fiainantsika tsy mety izany moa monsieur Trema ka. Trema hoa! Izay ry madame Vangy a! Izay fa mazotoa dia mirary soa aminareo mianaka e! Eny ary e! Misaotra Trema a! Yonitra a! Hay tonga Neny? Fa inona akia ity ataon-dry? Mampiro trano ako. Fa olona marary ve dia mbola manao an'io ihany e? Za nga niteny hoe mitsangàna teo ndry? Neny koa efa tsy manina intsony re za. Za aza efa te hiverina hianatra amin'izay. Hay, ndry ihany oko. Fa dada ho ary Neny rahoviana ihany no tonga? Za indray Yonitra. Efa miteny an-dry aho f'efa ho avy izy hoa. Zany foana, zany foana ny anareo. Toa ambatom-bevoka tsy mety teraka ny an'i Neny. Allô? Allô? Hein? Ah, salama ve nareo mianaka e? Faly, fa ahoana e? Tena miala tsiny akia Malala fa tena mbola tsy afaka mody ange ahy e! Fa misy inona ry Faly a? Le zaza marary, ny sakafonay lany, ny hofantrano tsy voaloa. Tena vaka ny saiko. Angaha tsy hoe efa vita indray le asa e? Ie, izany hoe efa vita le asa fa mbola misy olana izay aty dia tsy maintsy mbola mi-regler kely an'izay aloha vao afa-mody e. Fa olana inona? Ka tsy voatantarako eto izany ry Voangy fa aleo amin'ny manaraka. Ao fa andefasako vola nareo mianaka avy eo e. Dia niova an'ity izany ny contact-nao? Aa, taxiphone ity. Ny telephone-ko nge vangy ka very e! Dia aza miantsoantso amin'iny intsony fa tsy hay izay nandray azy ihany ko. Fa very ahoana? Tsy very mantsy fa tsy hita e! Faly, hafahafa ange ianao izany e! Tena tsy azoko mihitsy. Allô? Allô? Chut, tapahany. Fa misy inona ary? Hum, tena tsy mazava ka. Neny? Ahoana akia? Fa inona mampitanondrika an'i Neny io? Hum, tsy misy ininona ka. Mba lasa fotsiny saiko mieritreritra hoe inona indray izao no ataontsika mianaka loaka androany. Oay, misy message izany ry Neny a. Eto aty akia telefonako io marina. Ty ary e. Iza ry Neny? Ah, oay, vola nalefan'i Dadandry ity. Andray. Dia efa hatralina ve akia ny mba nalefany? Andriamanitro, fa inona ary izao zava-misy iainanay izao? Mangina Neny a. Mitonia aloha dia hazavao amiko. Mbola tsy hody izany Dada? Tsy haiko akia. Niantso teo nge izy e. Dia ahoana hono? Misy olana hono izy. Taxi foana koa aza ny antsoiny ato io ko. Lazainy fa tsy hita ny telefonany sy ny sisa sy ny sisa dia tsy haiko intsony akia. Izany ve? Fa ahoana ary e? Efa nampoiziko ihany. F'efa nampoizin-dry ahoana? Aa, aleo any izany e. Aleo aho handeha hianatra aloha fa tara ry Neny a. Oh, bonjour ndry. Salama tompoko. Salama. Fa andeha hianatra? Eny tompoko. Hum, ahoana hoa? Firy ème marina moa ity ity izao e? An? Première. Hum, ary izy kay zanak'olona tena mahay an. Aiza koa. Fa ilaozako aloha ianao fa tara e. Ok ary e. Ohatray. Fa ity ky omeo an'i Ivoahangy renin-dry azafady a! Ty mba ameo azy kely. Fa inona ity kay? Humm, ameo azy fotsiny e! Fanampiana kely ho anareo mianaka re tsy iny a! Ah e! Voaray ary ity e! Aleo fa omeko azy. Misaotra akia! Dia mazotoa mianatra a! Misaotra tompoko. Ahoana? Tazanao izy teo? Ee, hitako tsara ry sefo a! Hum, tena tazako tsara ka! Hum. Iny ilay zazavavy zanany. Ahoana? Mety ve iny Mihaja? Ah, rehefa tsy mifoka sy tsy misotro izy dia efa ok-ko, izay ny hafany ange e! Hum. Fa efa iny natoloko anao iny an! Dia aleo aloha hilamina fa rehefa confirmé ny any an! Dia ianao no maka azy. Tsy mety mantsy raha vao hoe za ndraiky o. Eny e, raikitra izany fa dia za no maka azy e. Dia andao re aloha e, velomy ny fiara sao dia misy mahatsikaritra eto tsika ka zay vao tena manomboka ny olana. Ndao ary e, ndao hanainga tsika ary. 18 Petit Bella nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Nambo Miventsy. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad. Goul FM 88.8. La radioactive.